Manolotra ny arahaba tokolasovavana manaraka ny mety ho toetry ny andro. Raha ny sary azo tamin'ny zanabolana ho an'ny androany dia mbola mitoetra ato amin'ny morontsiraka afovoany atsinanan'i Madagasikara ato ilay tangoron-drahona izay nitondra orana ho an'iny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny. Hanalavitra ny morontsirak'i Madagasikara moa izy ny andron'ny rahampitso. Tombanana mbola hisy orana hatrany nefa ny ilany afovoany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny Nosy iny toy izay koa ny faritra avaratra. Raha ny andron'ny rahampitso, mbola hitoetra ihany koa izay orana izay ho an'ny faran'ny herinandro amin'iny morontsiraka afovoany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny Nosy iny noho ny fandalovana rindrin-drahona ao atsimon'i Madagasikara. Ao raha mahakasika maripana kosa dia tsy hisy fiovana misongadina maripana ho an'ity fiandohan'ny herinandro ity fa hisy fiakarany kely kosa any amin'ny faran'ny herinandro. Andeha hojerentsika amin'ny tsipiriany mahakasika ny toetry ny andro Raha ho an'ny rahampitso maraina dia hanorana any amin'ny faritra Sava sy Ambatosoa, Andrahona amin'ny ankapobeny, ny faritra Diana, ny tapany avaratry ny faritra Sofia, toy izay koa ny faritra Alaotra Mangoro, Andrahona Mitsitokotoko, ny ilany atsinanan'ny afovoantany sy ny morontsiraka atsimo atsinanan'ny Nosy iny, mety hisy moa ny oran-tandrivindrahona vitsy, ny morontsirak'i Taolagnaro sy Atsimo Atsinanana, raha ny vao maraina, ny ambiny kosa dia Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro izay mety hialohavana zavona ho an'ny faritra sasany. ho an'ny afovoan-tany. Raha ny tolakandro kosa indray dia andrahoana mety hanoran-tandrivindraona mitsitokotoko ny faritra Diana, Sava, Ambatosoa ary ny tapany avaratry ny faritra Sofia. Hanoran-tandrivindrahona ihany koa ny morontsiraky ny faritra Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, ny morontsirak'i Taolagnaro sy ny morontsirak'i Androy. Andrahona mety arahan'ny erika indraindray ny faritra Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Andrahona mitsitokotoko moa na andrahona vitsy kosa ny any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, efatra hatramin'ny 23 degre maripana vinavina ho an'ny afovoan-tany, 25 hatramin'ny 29 ny any amorontsiraka atsinanana raha toa ka 28 hatramin'ny 32 kosa ny morontsiraka andrefana. Mety hahatratra 33 degre maripana ambony ho an'ny faritr'i Betsiboka. Ny andron'ny talata kosa indray dia hanorana miatoato any Sava sy Ambatosoa, hanorana tandrivon-drahona manodidina ny Nosy Be sy Ambanja, ny rahona moa amin'ny ankapobeny ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy iny mety hisy orana tandrifin-drahona indraindray. Hibaliaka ny masoandro any amorontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefana raha toa ka Andrahona mitsotsotra kosa ny any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny talata, enina degre maripana ho vinavina ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, 21 hatramin'ny 24 kosa maripana ambony. Morontsiraka atsinanana dia manodidina ny 25 hatramin'ny 29 maripana ambony raha toa ka 28 hatramin'ny 33 kosa Ny any amin'ny ilany andrefana. Ny andron'ny alarobia kosa dia noran-tandrivindrahona hatrany manodidina ny Nosy Be sy Ambanja, toy izay koa faritra Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, hisy ny zavona vao maraina ho an'ny afovoan-tany sy ny faritra Alaotra Mangoro, Andrahona na Andrahona mitsitokotoko, morontsiraka afovoany atsinanana sy atsimo atsinanana, toy izay koa ny ilany avaratra andrefana raha toa ka vinavinaina hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny ilany andrefan'ny Nosy iny. Ny maripana ho an'ny andron'ny alarobia, enina hatramin'ny 24 ny afovoan-tany, 26 hatramin'ny 29 morontsiraka atsinanana raha toa ka 29 mety hahatratra 33 hatrany ny any amin'ny ilany andrefana. Izay no mety eo an'ity amin'ity momba ny fotoananao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.